Le roi, la reine, le prince, la princesse et seulement après le valet et ainsi de suite. Dans ce jeu de cartes revisité par Gabriel Razakavoul, le prince est désigné par P et la princesse par PS. Il se trouve entre la reine et le valet dans chaque série des quatre couleurs. Le prince de pique, la princesse de cœur. Ty indray a miampy anankiroa misy ao anelanela amy valet sy ny dame, misy princesse e maninona misy mpanjaka vavy a de misy ny gouverneur sa inona lefa maninona zany zanaka mpanjaka sy ny karazany a de nasiana an'izay le izy de lasa 15 ireo zany zao indray. Avec ces nouveaux personnages, les quatre couleurs pique, cœur, carreau et trèfle sont formées chacune de 15 cartes à jouer. Avec les jokers, cela donne un total de 62 cartes au lieu de 54 cartes dans le jeu ordinaire. Cela va évidemment apporter du changement dans les jeux, dans une partie de belote ou dans une partie de rami. Et cela va autant dans le décompte des points parce que les princes et les princesses comptent aussi. Ty va huit reo de huit ny any an-tanana miampy andreto izy zany 10 ny any an-tanana raha manao beloty de tamin'ireo anao manao beloty reo 26 ny isan'zany ny décompte na tota tsy mety tsony 26 satria fa miampy andreto anankiroa reto valet origie o anelanelan'ny valet sy ny dame de ce qui fait ny ampiakariko 35 any ny fandraisana ny point de jonction an'le izy zany. Les règles changent aussi avec le rami, comme nous le montrent ces passionnés qui se sont prêtés au jeu avec l'inventeur du jeu de cartes avec prince et princesse. De ny hitako fa mety be aloha le hevitra amin'le izy hoe mba misy zavatra vaovao hoe prince sy princesse mba manan-janaka zareo de ny eo amin'le filalaovana azy koa moa zany lasa somary betsabetsaka le tia tana de sahirana kely fa mila mizatra fotsiny ngambany eo amin'iny de mahafinaritra aloha le izy. Mitovitovy amin'le lalao taloha eny le ino rami any fa ty kosa tonga de gasy hatrany amin'le sary gasy. Rassurez-vous, Gabriel Razakavoul a tout prévu. Chaque paquet est livré avec une notice à l'intérieur, histoire de ne pas se perdre et d'avoir toutes les cartes en main au moment de jouer. Maintenant, si les jeux revisités plaisent, le défi est de les reproduire à grande échelle, ce qui est un tout autre jeu. Tady fiaraha-miasa amina orinasa koa tsika hoe ahoana no anaovana zavatra zay.